Araka izany dia ny talata izao indray no iona amin'izareo Morisiana isy Barean Madagasikara eo amin'ny lalao fahatelo farany eo amin'ny fifanitsanana isambondrina. Fa hiverina eto Antananarivo eto Madagasikara isika eo amin'ny lalao baolina kitra izay ihany ho an'ny Pro League kosa indray izy ity. Andro fahafito notanterahana tamin'ity faran'ny herinandro ity tany Toamasina sy Tetsivotovorona ary tany Fianarantsoa ary teto Mianjabenimasina nandray ny faninanana tamin'ity faran'ny herinandro ity. Mbola voatanan'ny Knapsa Sport ihany aloha ny laharana voalohan'ny vonjimaika taorian' izay andro fahafito izay, fa ny lalao Tetsimahamasina no arahantsika amin'ity ariva ity. Dia ny fionana teo amin'ny AS Adema sy ny FC Ilakaka nivoaka nandresy sy ny Adema tamin'ny sa roa no ray. Taorian'ny andro fahafito dia mbola Knapsa Sport ihany no larana voalohany eo amin'ny Pro League manana isa 70, larana faharoa ny Kosfa manana isa 70 saingy resy ny Knapsa amin'ny Golna Verazy, larana fahatelo ny Ajesaia manana isa 50, larana fahadimy ny LG Ecoplus manana isa 50 ary larana fahaenina ny Jetmata manana isa 50. Fa raha ho an'ny lalao Tetsy Mahamasina omaly itolakandro dia raha antsika amin'ny sary ity dia ny fionana teo amin'ny ny FC Ilakaka sy ny AS Adema resy ny Adema tamin'ny isa roa no ray teto ry zareo avy any Ilakaka. Iakasi mpilalaon'ny AS Adema no nanokatra ny isa teo minitra fahafolo. Teo minitra faraiky amby roapolo dia nampiny Rufin baolina faharoa izany ho an'ny AS Adema izay nitarihan'ny Adema tamin'ny isa roa no ohatra. Folo minitra taty aoriana dia taitra tamin'ny toromasony ny FC Ilakaka nanokanisy ny rindram-panafihana tsara ka nisy ny fahatsonana ataon'ny vodilaharan'ny AS Adema kofrantsara fipetraka nodakany Rico teo minitra faharoa amby telopolo. Nampikiobana ny aratiny ny AS Adema roa no ray nisa teo. Io isy ihany koa ny entin'ny rotota ny alasazatra. Ny AS Adema eto ny manao akanjo maitso amin'ny sary ary manao fotsy iry zareo avy any Ilakaka. Lalao taorian' izay dia ny Ajesaia sy ny LG Ecoplus. Ny Ajesaia manao mavo ary ny LG Ecoplus eto manao ny akanjo volomboasary mahazatra azy. Voaka nandresy tamin'ny isa roa no ray iry zareo LG Ecoplus tamin'nyity fionana ity. Baolina tafiditry Johnny teo amin'ny isa minitra fahafito ambin'ny folo sy tafiditry Zola teo minitra fahadimy amby valopolo no mitokonyry zareo LG Ecoplus isa roa. Tany amin'ny fotoana fanampiny tany amin'ny sivifolo minitra mihoatra zay vao navaky atody ry zareo Ajesaia tamin'ny alalan'ny rojo roa no ray nisa teo zay tsy nanova aninina intsony. Raha taloha tamin'ny akapobeny dia azo lazaina ho nanodina ny baolina ry zareo Ajesaia saingy tsy nahatafiditra, ary ny Adisoko kosa dia nahavita nanatanteraka tsara na fanafihana na fiarovatena ty amin'n'ity androany ity. Ny Ajesaia teto dia hita ho toa ny andry valim-panafihana fotsiny sisa taty amin'ny minitra farany zay azo lazaina hoe nanindry mafy ihany, kanefa dia tsy nety intsony natao ka dia nivoaka nandresy zany ry zareo Adisoko plus tamin'n'ity fionana ity. Raha teo amin'ireo vokatra hafa kosa indray dia tany Toamasina ny Fosa Junior nandresin'ny club Mamananara tamin'ny isa telo no ohatra ary tany Fianarantsoa dia fandresena voalohany ho an'ny zanakala nandresy ny tiakitra avy any Antsinanana tamin'ny isa telo no ray, ary ny Jetmata kosa Tetsivotovorona dia nandresy ny 3FBN Tuléar tamin'ny isa ray no ohatra.